Falmerabatsika ny tokantrano indray amin'ity hariva ity ary manasantsika naraka ny vaovao hatramin'ny farany. Naneho ny heviny manoloana ny fandalovan'ny filoham-pirenena tao Paris sy ny fanatrehan'ny fivorimbean'ny firenena mikambana New York Ilanto Rakotomanga, député-ny Boriboritany faharoa amin'ny filazany fa izany dia fikatsana ny ason'ny piraitandrazana fa nampanazavana vola ravoavo sy tsy rakotoarsan. Mirosotrany amin'ny fanatanterahany ireo tetika sapapandrosoana ny fitondram-panjakana tarihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ary ny dia izay tanterahan'ny filoham-pirenena ny ivelany amin'izao fotoan'izao dia hikatsahana ny ahasoa ny piraitandrazana. Io nambaran'ny Ilanto Rakotomanga, député-ny Boriboritany faharoa no sady questeur faharoa eo anivon'ny antemera-pirenena manoloana ny fandalovan'ny filoham-pirenena tao Paris ary ny fanatrehan'ny fivorimben'ny firenena mikambana ny New York. Ny filohan'ny république aloha dia tena hitantsika mihitsy fa tena miasa ary manao ny antsio zavatra amin'ny fampandrosoana zany amin'ny Madagasikara. Hitantsika tsara fa nisy ny fampanantenana projet izay ho atao momba n'ilay resaka teleférika izay anampy amin'ny ialana amin'ny resaka fitohanan'ny fiarakodia sy fanampiana ny vahoaka amin'ny resaka transport zany. Iny dia betsaka ny olona no miteny hoe manofy zany zavatra any fa tsy ho tanteraka dia iny hitantsika ary tamin'ny alalan'ny aino manjery sy ny réseaux sociaux fa vita sonia tany a Paris afakomaly iny ny fanaovana sonia zany an'iny projet na teleférika iny ka noho izany zany dia tsy mandainga ny filoham-pirenena fa matoa zavatra mitenenina ka ampanantenana dia tsy maintsy ho vita amin'izay zavatra izay. Nisy ihany koa tany a Paris ihany koa ny fanaovana sonia ihany koa ny fanampiana financement zany resaka énergie izay ho atao mandraka zany mba hanampiana zany an'ilay herinaratra mamatsy ny eto andrenivohitra sy Antananarivo manodidina zany ao anatin'izay zavatra izay. Manarak'izay dia lasa any New York izy amin'ny assemblée générale ny ONU izay anao ny resaka ny rapport d'activité sy ny projet izay ho atao zany indrindrandrindra ny resaka relance économique zany izay ho angatahana fanampiana zany ary efa fatany ihany koa fa ahazo izy amin'izay fanampiana ao aorianan'ny fanarenana amin'ny Madagasikara amin'ny sy fanampiana ny vahoaka malagasy atao aorianan'ny valanaretina Covid izay. Mahitsitsika dia tena ny fandehanan'ny président amin'ny tamin'ity zany ity nandehanany ity dia hiopana kokoa amin'ny sosialim-bahoaka. Zany hoe inona moa ny atao hoe sosialim-bahoaka? Ny resaka fitohanan'ny fiara, ny resaka fampianarana, ny resaka fahasalamana, ny insécurité ary indrindrandrindra fa ny sakafo isan'andro miditra any amin'ny vahoaka malagasy. Zany hoe tena ny ao amin'ny fiainan'ny vahoaka andavanandro mihitsy zany énergie tsika miaina ao anatin'ny énergie. Ny resaka le téléphérique io tsika miaina ao anatin'ny problème na embouteillage. Ao ihany koa les relances économiques izay tena ny fiainan'ny vahoaka mihitsy fampianarana ny ankizy tsy maintsy mianatra, sakafo ny fahasalamany ny PPN sy ny karazana zany dia iompana amin'izay ny amin'ny fiverenan'ny filozany iompana amin'izay ny asany manaraka. Andray anjara fitenenana voalohany tsy mandritry ny adihevitry ny fihaonam-ben'ny firenena mikambana ny filoha Andry Rajoelina rahampitso alarobia 12 ny volana septambra 2024. Isany koa ny fihaonany amin'ireo tompony raikitra ambony samihafa sy lehibe ny ireo androm-panjakana iraisam-pirenena mandritry ny fihaonam-ben'ny firenena mikambana andiany fa 770. Mitaky ezaka maro ny ahafahan'i Madagasikara manarana ny toe-karena ao aorianan'ny fisian'ny valanaretina Covid-19 hoy ny filohan'ny teza Rakotomanga Jean-Louis nambarany fa mbola anjakan'olombitsy ny toe-karena malagasy ary mila mampivelatra izany amin'ireo mpiara-mombonantoka isika handeha arahantsika ny fanazavana. Dia izay ilay teneniko hoe mila eo ny resabe izay fanaovana any Nations Unies mikasika ny relance économique eo retour-po izay mety ataon'ireo firenena lehibe sasatsasany hoe anampy anareo zay amin'izao fa ianao firenena anankiray
mahantrake ilay tia Madagasikara tokony amboarinao lay environnement économique aty mba tsisy an'izay monopole de prix ataotsy hoe oligarchie eto amitsika zay mampiditra entana eto amitsika manao spéculation de mampakatra ny prix midicteny prix eto Madagasikara zay ilaina briseny zay finotolana am'izao fotoana zao hoe afaka anao an'izay a tsy mino aho satria manana fifandraisana tamin'ny fifidianana teo a ny filopirenena am'izao fotoana zao sy ireo orinasa vitsivitsy ireo a de en contrepartie tsy afaka ny anerandreo mihitsy izy iaina amin'ny tena hoe règle de jeu de la concurrence saine tsy afaka anao an'izany raha fitondrana am'izao fotoana zao kely finoana anteza raha fitondrana am'izao fotoana zao no afaka anao an'izany de zay no ilaina nairana antsika rehetra ilaina nairana antsika rehetra isokatra amin'ny masom-panao inahy moa zany a ireo facteur bloquant en relance économique na io marché interbancaire de devise io zany izavy le banky mibaiko an'izany eo banque français daholo neny akamaroany de izy manao monopole de prix le marché interbancaire de devise io a no milaza hoe ndao atao tsy an'zao mandao anao manœuvre an'izao zao ndray ary le devise tena ilaina be eto de ny devise vidianana solika ireo compagnie mpividy an'le solika nefa de mbola frantsay daholo ny akamaroany keo sy ireo karana indo-pakistanais manana nationalité française zay ny teneniko hoe eo apelatanany olombitsy vahiny lay toekaretsika voagejandreo a de zay ny manahirana be mampirisika ny olona anoho ny vaksiny fanefitry ny fiparitaha ny valanaretina covid-19 ny filohan'ny antoko-teza Rakotombo Jean Louis nanamafy ny tena ny fanifanaovana izany ihany no afana miaro tena sy miaro ny hafa andeha rahantsika vola ravoafy sy tsy Rakotoarsan manamafy ny tokony tsy maintsy anaovana ny vaksiny ny covid-19 ny antoko-teza nambarany filohany Rakotombo Jean Louis fa tsy mbola resy tosika tanteraka fa mbola misy nitrangana covid-19 eto amin'ny firenena ary ny fanaovam-baksiny ireriandy no afana miaro tena ary miaro ny hafa Madagasikara amin'izao fotoana zao a mbola ao anatiny ady amin'le covid-19 mbola retina tsy afaka io fa mbola misy eto fa zany hoe niena fotsiny izy ka mikasika ny ady amin'ny covid-19 aloha reto Madagasikara ny tena de milaza fa tokony obligatoire ny fanaovana vaksiny fa tsy atao andrakandramana na lalaovina ela satria arety mandoza io ny betsaka ny milaza hoe importer atteinte amin'ny liberté individuelle ny fanerena manao vaksiny sy ny sisa misy zavatra sasany azo anaovana an'izay hoe tsy tokony kitikitihana ny liberté individuelle fa misy zavatra sasany zay tsy maintsy kitihana io ohatra maninona ny obligatoire no mandohetra ny covid coronavirus ane aizadiny fa ianao mitondra an'le izy mamindra amin'ny olona hafa fa raha mijanona aminao rery le retina de manana liberté anao hoe teo faty ana tsy teo faty fa rehefa mamindra amin'olona le izy de miporter atteinte ihany koa amin'ny liberté ny hafa de tokony andraisana fepetra ry azadiny fa indrindra ny conséquence an'le izy tsy mijanona amin'le olona voan'ny aretina ihany fa mifirenena ray manontolo mihitsy no mizoka ka aminay tokony obligatoire le vaksiny mety misy effet secondaire ohatran'ny aretina ohatran'ny fanafody rehetra ihany izy fa tokony obligatoire fa tsy lalaovina io reo rehetra tsy manao vaksiny any aizadiny fa réservoir an'io aretina io mety porteur change sa de amindra lava n'io aretina io amin'ny firenena zay zany ny politika tokony hipetraka eto Madagasikara tokony obligatoire ny manao vaksiny fa anjaran'ny dokotera fotsiny no mijery ny ka tsirairay hoe ty tsy mahataty an'le vaksiny tsony ty ohatran'zao fa tokony obligatoire io une fois pour toute mba ahafahana manamaivana faran'izay maivana fianak'io aretina io eto Madagasikara mba ohatrany hoe raha tonga le aretina ohatran'ny reny rano mandeha amin'ny andamosiny ganagana reny mandalo fotsiny fa tsy mahafaty tsony vaksiny roa dia ny Covishield ary ny Johnson no vaksiny ampiasaina eto Madagasikara
raha ny zava-misy dia mbola ambany ny tahanymponina vita vaksiny adina amin'ny coronavirus ary hatreto dia tsy antery ny fanaovam-baksiny fa malalaka ary miankina amin'ny tsirairay. Mivory ara-potoana fahatelo androany ny mpikambana eo anivon'ny CFM nandritry ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fivoriana ara-potoana no nanambaran'izy ireo androany ny tatitry ny zava-bitan'izy ireo fanazavana entin'ny professeur Miandrosoa Jean Marcel mpikambany CFM. Ny ladinika moa dia rapitsy zay vao anapaka azy fa ny bureau permanent zao mivory ao fa ohatra kosa ny tatitra ny zavatra natao zay no rasahana atao. Ny tatitra aloha dia ny fandehanan'ireo membre rehetrarehetra eraky Madagasikara hametraka an'le ivitoerana fampiresahana zay zany. Ny tatitra natao koa dia hoe le olona efa nahazo famelakelika fa famelakelika ataon'ny CFM dia tsy azo valozana zany fa tsy maintsy tanterahana iny. Mbola zavatra hifandaminanay amin'ireo mpanatanteraka an'le fanapahan-kevitra koa zany atoato dia haona amin'ireo mpanatanteraka ny fanapahan-kevitra ohatra zany momba ny réparation dia io réparation zany a ny haonanay mialoha zao dia ny zareo any ministère de défense satria ireo ny BDB nahazo ny réparation de carrière nefa tsy mbola hitanay ny fanaovana azy. Manaraka an'izay dia le momba an'le décret d'application ny momba ny indemnisation tsy afaka manao indemnisation izy zahay raha tsy mivoaka io décret io fa le olona efa nahazo ny famelakelika nahazo amnistie izy dia lekeny CFM fa tokony réparena ny carrièrany saky maramila ny akamaroan'ireo rehefa misy réparation de carrière zany dia dikan'izany koa dia tokony hahazo onky rehefa nahazo hoe ny commission voalohany dia ny commission vérité pardon vao vitany a dia mahazo amnistie izy vitany amnistie dia atao amin'izay réparation de carrière any amin'ny indemnisation dia réparé ny carrière ny hoe ohatra zany colonel zao nefany tokony hahazo général dia zay no resahana miaraka amin'ny tokony ndraikitra hoe ahoana ty dia avy eo indemniseny izy io indemnité io zany alaina amin'le caisse de solidarité io no mbola tsy misy décret d'application. Manoloana ilay tranga mpanafiana teny amin'ny lalam-pirenena fafito dia nisy ny fifandonana teo amin'ny Zandary sy ny Jiolahy. Natomboka omaly ny fitsarana miaramila tao Manjakandriana ary dia maro ireo tanora no niatrika izany handeha arahantsika ny vaovao tapatapany. Jiolahy roa no lavin'ny balan'ny Zandary ary mbola karohina kosa ireo namany. Io ny vokatry ny fanadihadiana sy ny fanarahan-jina ataon'ny mpitandro filaminana taorian'ny fanankanan-dalana izay nitranga tamin'ny lalam-pirenena fafito manodidina ny Madiala faritra Morony Mania ny faran'ny herinandro teo izay naverezana vola an-tapitrisany. Nisy ny fiara-miasa tamin'ireo andro masipokony olona sy ny Zandary ary ireo ben'ny tanàna manodidina. Vao naray ny antso izy ireo dia nisy avy hatrany ny velam-pandrika natao tamin'ireo Jiolahy izay fantatra fa efa Jiolahy rain-dahady. Mbola nininandositra moa ireto farany na dia efa notenenina tsy hanao izany aza ka dia voatery nitifitra ireo Zandary. Natomboka omaly ny fitsarana miaramila ao Manjakandriana ka tanora manodidina ny 90 mianada no tonga niatrika izany. Nanatrika ny fisotroan'izany fitsarana miaramila izany ny tany kabinetra ty ministeran'ny fiarovam-pirenena izay nisotra manokana ireo tanora tamin'ny fahazotoan'izy ireo. Fitaombavaka notolosaina tao amin'ny chapelle militaire Ampahibé omaly no nentina nanamariana ny 15 taona ny vondrona miaramila kristianina ny VMK. Miaramiaritra ny mahafiamiko ianao tahaka ny miaramila tsara ny Kristy Jesoa. Timothy Farouk toko Farouk andiny fatelo no tenin'Andriamanitra nitondrana ny fitaombavaka. Tonga ny ambombavaka tamin'ny fotoana ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny fiarovam-pirenena ary ny sekretera mpanjakana eo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena miadidiny Gendarmerie. Fitopolo no tratra ny tsy fahasalamana vokatry ny fihinanana henanombo marary tao Inigo commune Besoa distrika Nambalavao. Omba marary misa 9 no voalaza fa nohaniny tao an-tanàna. Ivoavoray an-tanana ireo olona marary ireo aray maso ny fahasalaman'izy ireo. Nitana tany an-toerana ny alady teo ny mpiasan'ny fahasalamana sy ny eo anivo ny sampandraraha ny fiompiana ao Ambalavao nanentana ny mponina hitandrina tsy hihinana omby marary. Nisy koa fakana singa amin'ny ambikena anaovana fitiliana.
azo voamboana misy avana folo na fenatao anaty sarendinomby roa ary dia nototofana milolo notratra ny greda loatra mangoro omaly maraina nandrainy andraiky ny avetrandro hoe tompony andraikitra manoloana izao trango izao olona telo notratra ny araka tamin'izany ka efa nanaovana fanadihadiana ary nalefa teny amin'ny fampanohavana Ambatondrazaka. Zazavavy 12 taona namony ainy ary zaza iray hafa mbola manaraka fitsaboana ho majanga vokatry ny loza mitranga tao mitsinjo Namaki araka ny famitambavao dia remorka nitondra olona ampolo norofotra ary fanina nianjera avokoa ireo olona izay noentiny ka vohitsaka tamin'izany no nafaty ilay zazavavy. Nisy ny famoahana karazana rakibolana mikasika ny fabidirana piasa manaja ny tombotsoany andany sy ny ankilany sy ny asantery ho fisorohana ny famarinan'ny olona antsokosoko sy ampitovy ny voambolana ampiasainy ireo mpanao gazety ahafahany mpanarambavao mahafantatra ny tena zava-misy marina. Ity rakibolana ity moa izay natolotra ireo lehibe ny orinasa tserasera omaly teny amin'ny Carlton Anosy andeha rahantsika ny tatibavao. Nanomboka ny taona 10 dia tsy nitsantombo ny tahan'ireo olona miondrana ny Moyen-Orient sy ny Koweït ary niraika amin'ny 20 isanjaton'ireo viza makany amin'ireo firenena arabo dia vehivavy avokoa no mangataka izany. Ho fisorohana ny famarinan'olona antsokosoko ka ahafahan'ireo mpanao gazety mampiasa voambolana mitovy mba ahafahan'ny mpanara-baovao mahafantatra ny zava-misy marina dia nisy ny karazana rakibolana mikasika ny fampidirana piasa manaja ny tombontsoa ny andany sy ny ankilany sy ny asantery omaly sy no natolotra ireo lehibe ny orinasa tserasera izany teny amin'ny hôtel Carlton Anosy. Nationale du Bureau national de lutte contre le trafic des êtres humains sy avion OIT araka ny famonapina namoana ny mombana Europiana namoana ity boky glossaire moka voambolana fampiasa ny mpanao gazety teo amin'ny fanoratana na ny famoavaovao momba ny fandroana olona atsokosoko eto antany indrindra rehetra eto Madagasikara zay zava-dosa efa faritsika isan'andro fa rehefa mahereny akony le piasa na ondrana reny tonga eto tanin-daza na matim-bolo mahafaka mihitsy ny tavavenitra teo dia mandrelikopotra tokoa. Ho anareo mpiara-momban'antoko sy ny barao pirenena miavy amin'ny fanondranan'olona atsokosoko sy indrindra ny eo amin'ny organisation internationale du travail dia veriko fatsapanareo amin'izao ngamba fa manana anazy manokana any mpanao gazety dia piara ny fanondranan'olona atsokosoko ity satria tsy ny mpanao gazety tato vaovao ihany ny tonga eto fa ireo namana tarehany famoahana sy trinitantsoratra mbola sarotra ny mitrandraka vaovao mikasika ny famarinan'olona eto Madagasikara saingy manana andraikitra ireo mpanao gazety hanao izany sy ampita vaovao ho iatrandy ny filohan'ny olavitry ny mpanao gazety. Ary io manohitona ny asa tsika mihitsy io tsy amin'ny tisehatra ny famarinan'olona atsokosoko ty ihany fa amin'ny zavatra samihafa misy dia sahirana foana tsika mpanao gazety amin'ny ranom-baovao matetika tsika voatotobotana nefa ary mpitondra anareo matetika dia matsy misokatra anareo mivaravara any mpitondrana io any amin'ireo voakasiky ty famarinan'olona atsokosoko tya mikatona daholo ny ranom-baovao satria matetika araka ny fantatritsika mpanao gazety dia olona manao an'le tanery olona manao an'le asa miafinafina miaraka amina tompona andraikitra no manao an'le izy dia matahotra izy sao dia atsikafitika mpanao gazety ny zava-misy dia hotraritra eo izy zay zany mahasarotra nyty apresintsika mpanao gazety zany hitady ny fomba rehetra azohotsika ny vaovao maropotika araka ny voalaza teo afatsika manasikafina sy manaitra ny tompoka ndraiky mpanjakana na tompona ndraikitra mahefa rehetrarehetra andray fanapa-kevitra amin'ny ady atao amin'ity famarinan'olona antsokosoko eto Madagasikara. Miara-nisa lahy tamin'ny famoahany ity angona voambolana ity ny fiombonam-be iraisam-pirenena momba ny asa sy ny fikambana ny mpanao gazety mikirakira ny lafi ny asa sy ny fananana asa eto Madagasikara.
tsy mifanitsaka ny fampidirana ireo mpianatra afaka baka ny taona 20 raiky amby 20 eny amin'ny anjerimanontolo sy ny IST araka ny fanazavana nentiny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa andeha arahantsika ny fanajajina Claudia Rasolsan sy Mamra Samuel. Tsy misy mifanitsaka satria ireo bachelier izay afaka baka tamin'ny taon-drasa efa tany amin'ny volana aprily sy volana may avokoa no nanao ny fifaninanana fidirana amin'ny taona voalohany. Ny vao afaka baka tamin'ity taona ity kosa nefa dia mbola eo ampiadrasana ny diplôma na ny relevé des notes dia tsy misy ny fifanitsahana moa zany arak'izay fa nazanona zany efa misy ny lamina izay tapaka tao amin'ny COPRIES na conférence des présidents des universités sur le DGNIST ny arahana tamin'ny lehibe ny sapapampianarana rehetra misy eto Madagasikara tamin'ny zoma lasa teo dia tao anatin'izay no nametrahana ny fandaminana rehetra fa entanina kosa ireo mpianatra izay mangeta eto mitady fanazavana misimisy kokoa makasika an'izany anantona andreo université izay manakaiky azy tsirairay avy. Eo amin'izay sehatra izay ihany dia natao indrindra mba hanomezana torolalana ireo tanora na amin'ny sehatry ny fampianarana na amin'ny sehatry ny asa ny hetsika izay karakarain'ny MCU na ny Maison de Communication des Universités Nenosy hetsika izay eo ambanin'ny fiahin'ny ministéran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa andeha arahantsika Claudia Rasolsan sy Mamra Samuel. Ny tanora sy ny fandraraharahana na les jeunes et l'entrepreneuriat une loa hevitry ny andiany fahatelo amin'ny etika salon de l'étudiant et de l'emploi karakarain'ny Maison de Communication des Universités izay nitsokatra tamin'ny fomba ofisialy omaly tetsy amin'ny tokotanin'ny ORTM Anosy. Sehatra iray ahafahan'ny mpianatra ny lycée, ny mpianatra afaka bac, ny mpianatra eo anivon'ny université miankina sy tsy miankina, ny ray aman-dreny ary ny orinasa mifanakalo ity hetsika izay maharitra 3 andro ity. Nanome voninahitra ny lanonam-panokafana omaly ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa. Fanampim-panazavana ho an'ireo mpianatra izay efa navita fianarana manana diplôma nefa mbola mijerijery ny toerana iasana sy ny sisa ka dia eo ireo entreprise moa zany sy ny partenaire izay miara-miasa manome ihany koa ny vaovao mahakasikasika izay. Isan-taona masitsika dia saika niovana tamin'ireo mpianatra mbola any amin'ny lycée na vao afaka baka zavatra natao fa tamin'ity mitoraka ity dia niezahana hoe omena daholo fahafahana na manohy any amin'ny fianarana mivoaka ny ivelany na miditra avy hatrany amin'ny sehatry ny asa dia ny lalana sy ny toerana torolemena mahakasika an'izay. Ankoatr'ireo trano eva maro momba ny fiofanana sy ny asa dia misy ihany koa ny atrikasa sy ny famelabelaran-kevitra samihafa. Ny androany dia natao an'ireo izay te hafantatra ny lalana tokony arahana raha te hiasa amin'ny orinasa vaventy, eo ihany koa an'ireo izay te ahafehy ny teknika fitadiavana asa. Na koa te hafantatra ny tokony atao raha hiditra amin'ny fandrarahana na ny fananganana orinasa amin'ny fomba mahomby sy tena matianina. Raha pito dia isy ny fampianarana fanaovana CV amin'ireo ora tolakandro ary isy ihany koa ny famelabelaran-kevitra iarahana amin'ny Nextas ny programme Sésame. Tsy vitsy amin'izao fotoana izao na ireo mpianatra izay vao afaka baccalauréat teo na ireo izay maniry hiova lalam-piofanana no mbola eo am-pikarohana ny toeram-pianarana sahaza azy ireo manolotra tolotra ho azy ireo ny sekoly ambony ISPM araka ny fanampim-panazavana. Manolotra firariantsoa sy fombiazana tsirairay avy. Moa zao fotoana nivalian'ny baka dia nanolotra fiarabana manokana ho an'ireo mpiadina izay vao nahazo ny mari-pahaizana baccalauréat amin'ity taona ity ary mirary soso fa hombiazana ary koa engany ny diplôma vao azonareo teo hitondra fiainana vaovao ampisondrotra hatrany ny fari-piainana ampisondrotra ny firenena andrindra hanatanteraka ny nofinofy izay ifanofisinareo hatramin'ny mbola kely ny zavatra ianarana eto moa zany dia misy ny lalam-piofanana informatika izay misy sokajy anakefatra izay safidianana ny informatique de gestion et logiciel, ny informatique multimédia et technologie de l'information et de la communication, intelligence artificielle, dia électronique, système électronique,
et communication, télécommunication dia ary ny informatika statistika zay appliqué miaraka amin'ny intelligence artificielle de ny faharoa dia ny tertiaire zany zay misy ny commerce et administration des affaires, finance et comptabilité, économie et management de projet sy ny filière droit ihany koa. De ny biotechnologie zany de misandraka anankitelo, misy ny industrie agroalimentaire, pharmacologie, industrie parapharmaceutique, de misy ny agriculture et élevage. De ny fa manaraka zany de ny génie civil sy ny génie industriel zay misy ny électromécanique et informatique industrielle, de ny CMP na industrie chimique, minière, pétrolière, de misy ny génie civil et architecture. De ao koa les filières tourisme, zay misy ny tourisme et environnement sy ny tourisme et hôtellerie. Ny cursus nireo moa zany dia miditra première année mitovy daholo de miandra telo taona de manao stage amin'ny entreprise de manao mémoire de mahazo diplôme na licence. De mahazo licence de afaka manohy de mianatra roa taona indray de manao stage 6 mois de mahazo diplôme na master zay spécialité misy anao. Amin'ity taona ity ohatrany tamin'ny heritaona noho ny fitsinlevanana aretina Covid-19 dia manahirana ihany manao concours dia mba tsy partana aloha dia amin'ity taona ity nanapa-kevitra ny SPM hanao ny sélection de dossier. Ho fanamariana ny andro maneran-tany ho an'ny aretina Alzheimer dia nikarakara fitiliana maimaim-poana androany ONG Madagascar Alzheimer masoandro mody eny amin'ny Foibe toerany teny fenomanana mahazo arivo ary niarana tamin'ireo mpiara-mombonantoka samihafa ny andinjiny izay no andeha raha itsika eo amin'ny sariny Claudia Rasolson sy Mamra Samuel. Mahery ny zato ireo tonga nanao fitiliana maimaim-poana tety amin'ny ONG Madagascar Alzheimer masoandro mody androany izay andro maneran-tany iadina amin'ny aretina Alzheimer. Etika izay tafitra ihany koa anatin'ny iray volana iadina amin'ny aretina Alzheimer. Ny fitiliana natao androany dia mifantoka amin'ny tranga mandrisika na ny facteur de risque mety ahatonga ny aretina Alzheimer na ny aretina mitovy aminy. Anisan'izany zao ohatra ny fitiliana ny diabeta miaraka amin'ny fiaramiasa miaraka amin'ny Amadias ny World Diabetes Foundation moa zay eo ihany koa ny fitiliana ny tosidra satria moa ny tosidra avo dia mitarika olana isan-karazany ary ao anatin'izay ny olana toy ny Alzheimer zany hoe misy olana eo amin'ny fitadidiana dia tsara jerena sy arahamaso zany. Eo ihany koa ny fijerena ny ataontsika hoe atavezana zany satria iny koa dia anisany hoe mitarika olana goavana zany ao amin'ny fahasalaman'ny olona tafiditra ao anatiny zany hoe olan'ny fitadidiana zay. Dia misy ihany koa moa mazava ho azy ny fijerena ny fitadidiana amin'ny alalan'ny safany ilay teny vahiny hoe test de mémoire dia rehefa hita zany hoe misy olana sanatria amin'ilay olona manao fitiliana dia misy dokotera mandray afaka mamay torolalana sy torohevitra maro andro olona izay sendra misy olana amin'ny fitadidiana. Antony samihafa no nandrisika ireo olona marobe tonga hanao fitiliana androany. Ny fitadidiako zany ohatrany tsy dia ampy mihitsy tsisy fitadidiana zay zany tena antony nandehanako aty tsy ampy fitadidiana. Mahafinaritra fomba mitsinjony zokolona ohatr'izao. Efatra amby fitopolo taona zao dia tsy indraindray tena tsy matadidy mandalondalo izy. Dia ny fahitanao mazava-dehibe netsika ohatr'izao ary? Mahafinaritra fa manampy ny any eo amin'ny maso zao vao milahatra ao amin'ny maso indray. Raha tsy ahivina dia miompana amin'ny loha hevitra hoe ilaina ny fitiliana ara-potoana fantaro ny aretina Alzheimer ny iray volana iadina amin'ny aretina Alzheimer aretina izay tsy tokony ampitahotra.
dia azatahorana ny aretina Alzheimer fa tsara fantarina izy io. Rehefa fantatra ny aretina anankiray fa tsy hoe ny Alzheimer ihany dia mora kokoa aminao zany mahita n'ilay karazana fambara mety hoe hitanao aminao na amin'ny olo-kafa ihany koa ka mampirisika ny olo io handray an-tanana n'ilay fahasalamany fa tsy hoe hiandriandry dia ho lasa taraiky loatra zany avy eo ny fandraisana an-tanana ka mety tsy dia misy azo atao firy-tsony. Mbola isy ny hetsika maro ho tanterahana ho fanamariana ny iray volana hiadiana amin'ny aretina Alzheimer izao. Ao anatin'ilay hetsika fiarovana ny tontolo iainana World Clean Up Day dia anisany hetsika fanentanana sy famporisihana ireo olona anatitra ireny tavoahangy plastika izay tsy miasa intsony ireny eny amin'ireny toeram-panangonana voatokana ireny tamin'ny farany herinandro lasa teo. Handeha arahantsika ny akon'izay Lova Ramanantso. Ny ohatran'ny 500 nisan'ireo olona tonga nandray anjara tamin'ilay hetsika World Clean Up Day. Raha toka ny ohatran'ny 7,000 kosa ny tavoahangy plastika voangona nandritra ny andian'ny fahatelo andy hetsika fanamarina ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fanadiovana ny tany. Ny arahana tamin'ny Star amin'ny alalan'ny tetikasa kopa-kelatra ity. Ny zoma 17 septambra sy ny zabotsy 12 septambra noho ny sin'ny fanentanana teny amin'ny toeram-panangonana samihafa teto Antananarivo. Tato anatin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fanadiovana ny tontolo iainana dia anisan'ny nitondra ny anjara birikiny ny orinasa Star tamin'ny alalan'ny kopa-kelatra. Nisy ny hetsika tanànako madio izay nikarakaraina nandritry ny 2 andro. Ny andro voalohany dia niarahana tamin'ny mpiasan'ny Star zany teny amin'ireo toerana izay mbola tsy nahitana ny hetsika kopa-kelatra hatramin'izay nandritry ny teo amin'ny 3 taona izay efa nampisy ny kopa-kelatra dia nanao ny fanadiovana ny tanàna izay niaraka tamin'ireo mponina teny amin'ny toerana nandroaka ny tavoahangy plastika izay nisy teny amin'ireny toerana ireny. Ankoatran'izay ihany koa ny andro faharoa tamin'ny asabotsy dia nanao karazana fampahafantarana teny amin'ireo toerana izay fahitantsika ny baka kolekta kopa-kelatra ihany koa izahay. Nampahafantatra ny olona ny fomba fampiasana ny baka kolekta kopa-kelatra, ny karazana tavoahangy plastika izay afaka alefa sy aterina eny amin'ireny baka kolekta ireny. Fantatra nandritra ny fotoana fa nisy ihany koa ireo tonga nanatitra ireo tavoahangy plastika mivantana teny amin'ireny baka kopa-kelatra ireny ary nahazo fanomezana na bon d'achat araka ny habetsaka ny tavoahangy noentiny. Fantatra nandritra ny fotoana fa mijanona ireo afaka ampiasain'ny rehetra ireo baka kopa-kelatra eny anivon'ireo toeram-panangonana maro samihafa. Araka ny didim-pitondrana laharana 007-2021/reg-ATS noraisiny avy eo amin'ny nivon'ny faritra Atsinanana dia nisokajiana ho biby manimba mianaka ny radakaboka na crapaud asiatique. Omaly no natonga tamin'ny fomba ofisialy tao amin'ny valan-javaboary ivoloina ny tetikasa iadiana sy analefana ny voka-dratsin'ny radakaboka. Fanadiadiana Volaravoavy sy Tsirakotoarsan. Karazam-biby mamono sy mihinana ny roin-java-mananaina rehetra tratrany ny radakaboka ary atahorana motika ny roivoary ao amin'ny faritra Atsinanana. Ny faritra Tsiony Tomasina hatrany Analalava no tena ahitana ny radakaboka. Tombanana ho manodidina ny 20 tapitrisa ny radakaboka any amin'ny faritra Atsinanana ary ahina ny tombon'izany aingana satria dia manatody hatramin'ny ray alina isa ny radaboka iray. Antony izay mazava-dehibe ny tetikasa iadiana sy analefana ny voka-dratsin'ity radaboka ity. Omaly no natomboka tamin'ny fomba ofisialy tao amin'ny valan-javaboary ivoloina commune Tetezambaro Tomasina faharoa ity ady amin'ny tontolo iainana goavany ity. Miara-miasalahy amin'ny fanatanterana ny tetikasa ny vondron'olona ifotony ny faritra Atsinanana ny ONG Madagascar Fauna and Flora Group, ny orinasa Ambatovy, ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansy ary ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjavy. Tonga eto moa zany ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjavy miaraka ihany koa amin'ny ministera ny fikarohana ara-tsiansy sy ny fiarahamonina atoka marobe miaraka amin'ny manam-pahefana ifotony ary indrindra ry zareo amin'ny ONG MFG izay hiaraka hiasa ao anatin'izany ady izay tsy maintsy atrehantsika izany dia ny fisian'ireo radakaboka na antsoina hoe crapaud asiatique. Izy moa dia karazam-biby zany izay azo lazaina hoe mamono sy mihinana n'izay roin-java-mananaina rehetra tratrany ary ambana ho an'ny roivoarytsika aty Atsinanana.
ny fiaramiasa dia irahana ihany koa zany amin'ny faritra sy ny orinasa ambady vy zay nanampy antsika satria nanome vola $7 anapina amin'izany tetikasy zany editsika amin'izany ratakaboka izany. Ny zava-dehibe indrindra dia tazantsika amin'izao ny maro lafy zay miara-dalana ao anatin'ity ady ity satria resaka raha tontolo iainana ny resaka eto ihany koa ny vondron'olona fotony sy ny fikambanana maro ary indrindrindrindra ny avy amin'ny tontolon'ny ara-tsiansa zay anampy antsika amin'ny fitadiavam-bahaolana. Efa tazana teo fa efa maromaro zany ny ezaka efa natao 20 tapitrisa ankehitriny mitombana natao ho isan'izany ratakaboky zany eto Tomasina sy ny manodidina ary aingana dia aingana ny fitombony satria ny ratakaboky anankiray zany dia mety manatody hatramin'ny $1 amin'ny ao anatin'izay fitombony zay. Dikan'izany mila aingana be ihany koa isika manao an'ny ady sy ny fametrahana an'izay paikady izay. Ny afatra tiako ampitaina ihany koa dia ny mahazava-dehibe ny fahaizana miara-mientana zany hoe tazantsika eto ny fanjakana foibe ny manam-pahefana ty fotony ao daholo na ny faritra na ny fitaleava-paritra, eo ihany koa ny fikambanana zay ao anatin'izany ara-tontolo iainana sy efa zatra ady izany manampy antsika ny orinasa ny sehatra tsy miankina zay ao anatin'ny fandraisana ndraikitra mpiara-monina dia miara-dalana amintsika ihany koa amin'izany ady zay ataontsika izany. Anatin'ity ady amin'ny radakaboka ity dia nanome famatsim-bola $7 ny orinasa Ambatovy. Ho tanterahana ny 15 na ny 16 na ny 17 oktobra ny lalao-mandroso eo amin'ny fionan'ny CFFA andoharany fotsy sy ny Interclub Angola fiadina ny amboaran'ny Confédération africaine ary ny 20 na ny 13 na ny 14 oktobra kosa no lalao miverina. Andeha arahantsika ny fanadiaziny eo amin'ny sariny Norbert Akotomalala. Ny ekipan'ny Interclub avy any Angola no ifandona amin'ny CFFA nandorany fotsy eo amin'ny dingana manaraka ho an'ny fiadinany amboaran'ny Confédération africaine ny baolina kitra. Raha ny fandaharam-potoana voafaritra dia amin'ny 15 na ny 16 17 oktobra ny lalao mandroso ary ny 12 na ny 13 14 oktobra ny lalao miverina amin'ity fifaninanana ity. Tsy vaovao amin'ny mpanazatra Titi Rasonaifo ity ekipan'ny Interclub angolais ity zay efa teto Madagasikara nifandona tamin'ny tana formation tamin'izany fotoana. Isan'ny mpilalao mahalala tsara an'ity club angolais ity ihany koa Ibela lohalaran'ny CFFA anandorany fotsy zay napiditra ny baolina voalohany. Io atoandro io no tafaverina tanindrazana ny délégationna ny CFFA andorany fotsy zay ivinatrano fa vao avy nandresy ny Kaboe Warriors tany Zambia izy ireo tamin'ny faran'ny herinandro teo tamin'ny isa aronoray. Baolina tafiditra Bela sy Tsito no nitondra ny ekipa nandorany fotsy ho any amin'ny dingana manaraka. Akanambaran'ny mpanazatra dia hiditra avy hatrany amin'ny fanomanana ity fifaninanana ity izy ireo. Mpanazatra misy 10 ho an'ny taranja ady totondry no nahavita fiofanana izay nokarakarain'ny ministéran'ny tanora sy ny fanatanjahantena izay notanterahana ny 13 ka hatramin'ny 18 septambra 2024 teo tetsy amin'ny ANSP Flo. Andeha arahantsika ny fanadiadiana Norbert Akotomalala. Mpanazatra ady totondry misy 10 nahavita fiofanana izay nokarakarain'ny ministéran'ny tanora sy ny fanatanjahantena. Ny sabotsy lasa teo no nataony fanolorana tamin'ny fomba ofisialy ny maro-pahaizana manamarika ny fahavitana izany fifanana izany. Tonga nanome voninahitra io fotoana io ny solon-tenan'ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Andriamatoa Mamadou Awel, ny tale jeneralin'ny fanatanjahantena Ramatoa Rosa Rakotozafa sady filohan'ny filakevim-pitantanana ny ANS. Lohahevitra maromaro no nipoanan'ny fiofanana. Voalohany tamin'izany ny metodôlôjia ankapobeny mahakasika ny fanazarantena. Fampiofanana ny amin'ny fandrafetana drafitra amin'ny fitarihana ny fanazarantena, fomba fampivelarana ny fahaiza-manao ara-batana. Anisan'ny nampiofanana ihany koa ny mahakasika ny ratra ara-panatanjahantena sy ny fomba fisorohana izany. Ny tanjona dia ho afaka andraindraikitra avy hatrany ny mpanazatra raha sanatria ka misy raha tatapoka mahazo ny atleta mandritra ny fanazarantena. Teo ihany koa ny fomba afiaina ara-pahasalamana amin'ny alalan'ny fikarakarana ny sakafo tokony ho an'ny mpanao ady totondry. Raha tsy hivona ny tontolon'ny ady totondry dia anisan'ny taranja nanandratra avo dia avo ny voninahim-pirenena raha tsy ilaza fa tsy ny fandraisana anjara tamin'ireo lalao olimpika ny fandimby sy ny fananana tompon-takany Afrika amin'izany taranja izany. Ny famerenana indray ny asin'izany taranja izany no anisan'ny tanjona goavana amin'izao fampiofanana izao. Isitraka ity fampiofanana ity avokoa ny faritra rehetra fa ny teto Analamanga no ny santatra izany.
nandalo fandidina fo i Kingsley Coman loha larany Bayern de Munich no sady mpilalao amin'ny ekipa pirenena frantsay ny 9 septambra lasa teo nambarany mpanazatra ny Bayern Julian Nagelsmann fa iverina kianja tsy ho ela i Coman. Norbert Akotomalala. Teo aloha teo dia nandalo fotoatsaratra ilay loha larana frantsay Kingsley Coman, verimberina foana mantsy ny faharatrana ho azy ka tonga hatramin'ny tsy fandraisany anjara nandritra ny ampoareran-tany tamin'ny 2024 izay natao tany Rosia.